lakana rendrika akazo fa sankarana reny mpianakaviany iray no hita faty telo mbola karoiny. Orinasa Jirama tokony hitondra voka-jo ho an'ny malagasy ny fifantohany amin'ny arabaritra. Fanadina-panjakana CEPE nisaky ny direnina no iandraikitra ny fisafidianana milaza adiny. Tsy manara-dalàna na inona ambara ny antota taratasy mahakasika ny orinasa base toliara araka ny tatitry ny Cour des comptes ho isiteny Randriana Solonaiky ho androany. Tompona andraikitra voalohany amin'izay mety ho fahavoazana na fampitena teraka izany ho an'ny mponina any atsimo ny fitondrana rajoelina ary tsy afa-miala amin'izany na oviana na oviana. Raha misy zavatra mahandroa an'ity tanànany Toliara ity, aoko fantatsinareo fara mandimby rehetra fa nisan'izany ingay andro indrindra rajoely izay nanao ny décision momba ny base Toliara. Nisan'izany DG ny base Toliara zany nanao an'io décision io. Androany tsika tsotsapatsika fa raha misy sanatry ka misy zavatra manjoa antsika am'izay tonga saina am'izay tsika mifarana ay tsy misy asa io, ay tapaka ranontsika reo, ay camion reto mivezivezy eto, ay tsy afaka tsonitsika hiditry amin'ny la batterie tao, ay ny dorana daholo vonina daholo ireo ina moa anaranty ireo baobab reo, ka hisy fanenenana any aveo, ka hisy fanenenana tsy tsatra tsony ihany. De misy an'izany ngay andro indrindra rajoely zany nanapa-kevitra, misy an'io DG ny base Toliara io koa nanapa-kevitra amin'ny fotoa ialana ingay andro indrindra rajoely amin'ny fitondrana zay filoham-pirenenao mahatsapa tsy mety zay azo atao de azo atao tonga de mampijano any base. Io rapport ny Cour des comptes io tsy azo ialana, tsy manara-dalàna io taratasy io na ino zavatra ho lazaina. Mitaky firaisankina sy fiaramientany rehetra ny ialana amin'izao krizy maro lafy eto amin'ny firenena izao iny fanazavana. Antombola mampijoro ny firaisankina ho iray tsy mivaky amin'izao fotoana izao. Miantso ny rehetra ary hitady vahaolana manoloan'izany, hitady ny fomba rehetra ampitsarana ny fanapotehana amin'ny endriny samihafa misy eto. Ary zahay ara niantso vovonana hafa sy antoko politika hafa sy association hafa, société civile hafa zay mitovy eritreritranay hitambatra. Ka amin'io tsy misy pitarika io fa vision itovizana le izy hampitambarana ny hery ny rehetra zany mitambatra contre any zavatra tsy mety ataon'ny fitondrana. Io tsy contre personne hoe ingandriny rajoely na zany, tsy zany, fa le zavatra apetraka mahatonga atsika mahantra. Maro tsy tambo isaina ny marary ny vahoaka ka mila fanatsarana sy fijerena akaiky amin'izao fotoana izao, na sosialy zany, na toe-karena, na fanatanjahantena, indrindra ny politika. Mila ny rehetra tonga saina ny zava-misy ka samy andray andraikitra manandrify ny tsirairay. Ankoatra ireo, miantso vonjy manoloana ny fahavoazana iainan'ireo mponina Toliara vokatry ny fandalovan'ny rivo-doza farantoe ity solombavam-bahoaka ity, manoloana ireo loza manambana ny mponina indrindra ny ara-pahasalamana. Efa ntaonany maro ny orinasa Jirama no nanana olana teo amin'ny fanatanterahana ny asa famokarana sy famatsiana jiro sy rano hoy ny mpahay-toe-karena Danindra Coutson. Saika sibany ankamaroan'ireo fitaovam-pamokarana. Rariny noho izany, raha isy ny fanatsarana atao ho an'ity orinasa ity hoy ny fanazavana, indrindra eo amin'ny lafiny ara-pitantanana sy ny fandrindrana ny asa eo anivon'ny Jirama. Voaresaka nandritry ny filakevitry ny minisitra farany teo ny fandravana ny satany Jirama araka ny tsy volana 570 aotra 420 tamin'ny 17 oktobra 570 sy 709 ao anatin'izany ny fanavaozana ny filakevim-pitantanan'ny Jirama sy ny roson'ny Jirama amin'ny famarotana herinaratra sy rano vokarin'ny orinasa tsy miankina. Ifantoka betsaka amin'ny famarotana jiro sy rano araka izany ny orinasa Jirama. Ny raha mahalala daholo foana ny zavatra misy amin'izao fotoana izao moa zany mipetraka ry zareo hanao resaka commercialisation le famokarana fotsiny le vokatra fotsiny fa ho avela amina orinasa hafa ny resaka famokarana stratégie farany izay tsara satria voalohany indrindra ny direction commerciale zareo rehefa nafehana azy hatramin'izay, zany hoe ny portefeuille rehetrarehetra ny ana zany ao amin'ny Jirama. De ny production indray nefa hitatsika ireny ny resaka panneau solaire ataon'ny fanjakana na ataon'ny privé
hitatsika zany hoe afaka be da be zany mety afaka miproduire de mba tsy idispatreny mba tsy hipartahany le fomba le hery any anany jirama de mi se concentré kokoa izy any am'le resaka fivarotana de hitako hoe stratégie mety tsara kokoa zay agnambany a de de mba avela ho an'ny privé moa zany ny famokarana zavatra efa nisy foana moa hatram'izay fa tsy hoe mba am'izao fotoana zao zany izy a tsy eritreritra ntsony ny resaka famokarana ny resaka ana fa tena hoe mivarotra fotsiny sisa iena ny vola ivoaka amin'ny jirama amin'ny resaka famokarana mampiana ny vola landy amin'ny fampitaovana izany rehefa tonga eo amin'dingan'ny famarotana ny vokatra ny jirama dia mety ena ary mety ho zakany mpanjifa ny vokatra hoy ny fanamafisana eo an-tanin'izay ihany koa tokony feny vidin'ny jiro sy ny rano ny orinasa jirama amin'izay fotoan'izay tokony tsara mihitsy satria mampiena an'le raha ny tokony izy tokony mampiena an'le charge volalaniana zany a satria tsy manao exploitation tsika tsy mividy gazoal ntsony izy zany am'izao fotoan'izao tonga de mividin'le vokatra eo ny hoe mety mampifaninana tsara mihitsy hoe mety misy rakotso rabe samy manao jiro a de eny izy moramora kokoa satria mivarotra izy tsy nohatra n'reny hoe grossiste reny de anjara no mijery a na tsy fantatra koa misy lalàna ho avoaka amin'ny fanjakana hoe tsy mahazo mihoatra an'izao anareo zay mamokatra rehetrarehetra eo a de afaka mamokatra dao zay tia mamokatra courant de am'izay zany ny jirama mi se positionné fotsiny mivarotra an'izy a mba mety tokony mora tokony ho zaka malagasy foana satria tsaro fa tsika malagasy nge consommateur ety raha ohatra ka raha malala foana moa ny mbola ambany ny fahefa-mividy malagasy zay tokony hoe zany fitondram-panjakana satria maro ny orinasa misokatra de mikatona noho le tsy fahafondon'le fahefa-mividy malagasy tsy araka ny tokony izy tsy manaraka ny fenitra tokony izy satria misy fenitra io ary zay fenitra zay no ilazan'ny banque mondiale sy ny firenena eraka zao tontolo zao hoe Madagasikara isan'ny firenena faran'izay manitra tokony hatsaraina zany io a ny fisinteko stratégie fotsiny moa ny jirama mba voalohany aloha mety afehy an'le vidin'ny jiro sy ny rano izy a de mifaharoa manarakarak'izay nefa tokony hampakarina foana ny fahefa-mividy malagasy tokony hitondra vokatsoa ho an'ny malagasy araka izany ny fironan jirama amin'ny resaka arabaritra ny vokatra jiro sy rano hoatrany ny fanazavana na eo aza nefa izany miankina betsaka amin'ny politika sy ny fitantanana ny ho famombiazana na tsy leo ny tsy fandrimpalemana izay leo ny tsy fisiny jiro sy rano leo ny fampahatrano soratra ny rantiranty tamin'ny akanjo ny isaloran'ireo vehivavy nentiny hitakinany zony avokoa ireo mahatsiaro miainana teritery izy ireo ka maniry aina anaty tontolo milamina taloha ny lehilahy mamelona zao ny vehivavy indray ny lasa mamelona de jerena ny zony vehivavy hoe apetra ao amin'le tena toerany vehivavy anankiray satria zao vehivavy sady lasa ray a no reny de tianay zany hoe mba ho tena ho reny mpianakaviana samy joro ny reny tsirairay be tsy ny eritreritra tsy ny hoe vony ihany fa na ny teny marary ary ny teny de vareny de tena marary indrindra ny vehivavy ny vono ary angamba mbola azo le ferina ny vono sy ny zavatra maro be mety hoe mahazo fa ny tena karaha ny vehivavy indrindra izy zany ny fahafantarako anazy de tokony hoe malalaka ny vehivavy miresaka rehefa misy zavatra rehefa misy tsindra azo lena mahazo azy de tokony alalaka ny vehivavy miresaka fa tsy ho tsindritsindrina na hoe atao hoe resa-behivavy zany ny fitondrany anazy de efa tsy mety zany tsy nasakan'ireo vehivavy mpikatroka teo anivony antokotsika Madagasikara ny orana nikidana andritra ny diabe nanamarian'izy ireo izany sabotsy lasa teo vehivavy marobe ireny mpianakaviana sy tanora no nyrahina ny taky ny zony ny anga teo amin'ny biro foibeny antokotsy Mabelair na mangivaky anandravoangy avy eo ny azo ny kanja ny finoana magrobeoririka diabe ho fitakinany zo fototra vohitsakitsaka no nitanterahiny leo tsy fisin'ny jiro sy rano ny tsy fandrimpahalemana ny tsy fahafahana amin'ny teny maneho hevitra zay zany amin'ny akapobeany le t-shirt nanaovanay de iny zany tonga de hoe afatra omena mpitondra fanjakana kehitriny hoe mijaly ane vahoaka malagasy fa tsy arakaraka izay tradradradraina etseroa hoe tena manan-karena miadana satria misy zao fa de hita mihitsy ny fijaliana io zany nampatonga anay nanao t-shirt mitovy na ahafahanay miteny hoe inona le zavatra tena takin'ny vehivavy amin'izao hoanina zao ho an'ny vehivavy sy ny ankizivavy
zo sy fitoviana ary faleovantena no teny filamatra nentina nitondrana afatra sy fifambizarana nandritra ny fankalazana ny andro raisam-pirenena ho fananjanany zony vehivavy ho an'ireo vehivavy pikatrika eo nioviny antokontsika io Madagasikara. Vehivavy isamijoro manoloana ny herisetra sy ny fanavakavahana ary ny tsy fananjanany izony no andro sy ho avin'ny firenena. Ho an'ny Madagasikara nefa tsy omendanja firy ny vehivavy raha nambarany Clémence Raharinirinina na eo amin'ny fampitana fahalalana zany na eo amin'ny fiarovana ireo samanohitra sy mandray andraikitra toy ny tranga voatsela kory izay dia ny nafatesany Razazina Rindra be ny tanàna tao Mangataboangy. Ny vehivavy olom-boafidy vitsy anisa mba mandray andraikitra aza tsy misy mpiaro fa mbola avela vonona amin'ny fomba feno abibiny. Mangony fotsiny raha miresaka an'izany tsy fandriam-pahalemana izany sika ny fisian'ny ankizy vavy sy vehivavy varira alana voamaso ny ankizy vavy tanora eny misy koa zany reny voaolana ka malahelo ao milaza amintsika fa raha mbola zao fitondrana tsy mikatsaka afa-tsy ny amongotra ireo tsy mitovy hevitra amin'izao dia tsy ho tanteraka mihitsy izany fanajana ny zon'ny vehivavy izany. Zay ho ano antony hitakitsika andomantsika latabatra hitabatabatsika mandra-pahatanteran'ilay teny filamatry ny andro ny valomaritsy androany hoe ho an'ny vehivavy sy ny ankizy vavy zo fitoviana ary fahaleovantena. Mijoro hatrany manoloana ireo endrika tsy fetezana maro eto amin'ny firenena ny avy ety amin'ny fanoherana takin'izy ireo nisitrahany vehivavy malagasy ny zony araka ny tokony ho izy. Tsy hijanona ny tolona raha tsy tanteraka ireo hoy ny fanazavana. Ny zavatra rehetra izay atao raha tsy miady dia tsy azo. Ny ady ny zony vehivavy ady nataon'ireo zokintsika ray aman-drenitsika tany aloha rehetrarehetra any fa isika koa mbola mady misy ady hatrehana amin'izao fotoana zao. Ho atehan'ny fanoherana manokana dia ady mafy ny andritra fotoana maro zay PDB zay fitakiana zavatra nataontsika zay aza amin'ny kely soroka mandraisa andraikitra amin'ny tandrifiny tsirairay na any amin'ny fokotany na any anatin'ny commune maninareo mena mahereza be mihitsy nareo ao amin'ny commune ao aminareo CU ao mena mahereza be mihitsy nareo fa tsy moramora zany marina tsy moramora ny andraikitra ninninona zay atao fa rehefa atao mpitiavana rehefa atao amin'ny fo madio dia vita daholo zany rehetrarehetra zany. Dia rehefa tonga any amin'ny zavatra tanjona iritsika tsika rehetra dia faly satria nandray andraikitra teto amin'ity firenena ity. Fa rehefa tsy nanao an'izay ianao dia tadidio tsara zaho fa tompona andraikitra ihany koa amin'ny tsy fahombiaza ny fiainana izay ataontsika. Fandraisana andraikitra sy fahasaina mijoro manoloana ny tsirariny araka izany ho takiana tsy ho an'ny valomaritra ihany fa ho an'ny fiainana andavanandro eny amin'ny fiarahamonina sy ao an-tokantrano. Manana ady voalohantsika ato anatin'ny antokantsika dia anankiray sady eo anatin'ny objectif de millénaire dia ny andraisan'ny vehivavy andraikitra amin'ny taona 3 dia mba ho tratra le tanjona tratrarina amin'ny taona 3 dia mba 5 isanjato ny vehivavy mandray andraikitra eto amin'ny firenena. Atompitsika ato amin'ny antoko any fandraisana anjara ny vehivavy dia ao anatin'izany ny mpanolotsaina ny be ny tanàna manentana antsika dia n'izao hianatra tsara iofana afahantsika mandray andraikitra fa rehefa ananantsika le finiavana vitantsika io. Ankoatra ny diabe nisy ny fanohanana ara-pahasalamana tsy nanavana fa ho an'ny rehetra izay no tanterahina tetsy amin'ny magrobeoririka tome folona ny toerana nanararoatra ny mamamaimpona azy iara-malala raha teo ny fahasahiranana ho ireo tonga ny za fahasalamana ka zara aza misy hetsika toy izao. Mahazo fanafody mamaimpona dia manararoatra kely satria sahirana na ny andeha ho any amin'ny dokotera raha rehefa tsisy vola sahirana izay ny tena marina tsara raha misy an'itony dia isaorana be dia be andro zareo mpikarakara tena misaotra mpikarakara rehetra. Attention miakatra be dia izay jerevako teo atraka mahafinaritra misaotra betaka amin'ny tompona andraikitra nanao izao fisalam-pahasalamana ao anay izao. Tsy ny vehivavy ihany no tonga ny za fahasalamana teto fa teo ihany koa ireo raim-pianakaviana.
lafo dia lafo ny vidim-panafody ka tsy masany izany eo ampelatanana hoy ny fanazavana itiram-pianakaviana ka antony nandehanany didy an-toerana. Lehibe dia lehibe tokoa aminay zany ny fizahana sahala am'izao ty moa andro vehivavy ty fangefa manaraka eto ihany moa tena tsy maintsy mizaha-pahasalamana ihany satria zara raha misy an'izao voaninandro zao ka dia fisaorana sy pakatelemana mihitsy ny atao dia ararotina mihitsy zao fotoana zao amin'ny fizahana fahasalamana maimaim-poana zao na amin'ny fanafody satria mividin'ny fanafody ampiasaina manalina fa tsy manetsinetiny ka dia isaorana indrindra aloha ho an'ny mpitatana an'izao ny indrindra fa ny toko. Amin'ny ankapobeny ny farerana sy ny tsy fampinery fiarovana nahazo ireo tonga ny zava-fahasalamana fa eo ihany koa ny aretim-bavony raha ny fanazavany mpitsabo. Mila fanohanana ara-tsakafo ny ankamaroan'ny olona raha ny fanazavana hatrany. Vavony dia reraka tsy ampy vitamine sy calcium ilay olona tsy haiko any amin'ny resaka sakafo angambany dia izay no mandreraka an'ilay olona. Resaka salan-taona indray dia manao ahoana izay? Ny taonan'ny olona izay nandalo teto izany dia resaka tension dia eo amin'ny 65 ans 72 ans fa ny tanora zany somary vitsivitsy dia ny bevoka koa moa zany ao anatin'ilay izy. Faly ilay olona tena faly ilay olona hoe misy zavatra ohatr'izay sady ny fanafody koa zany ilay zaraina gratuit dia fanafody tsara. Tafiditra ao anatin'ireo zao tsy voahaja ny fitrahan'ny vehivavy malagasy ny fahasalamana araka ny tokony ho izy. Ahitana taratra izany ny tahany fampiasana ny fomba fandrindram-piterana eto Madagasikara raha ny nanasokajiany teo anivon'ny banky iraisam-pirenena. Ambany ny tany fampiasana fomba fandrindram-piterana eto amintsika indrindra eo amin'ny tanora kanefa niraika amin'ny 300 ny ankizivavy eo anelanelany 13 hatramin'ny 17 taona dia efa miroso amin'ny fanambadiana avokoa. Androany no voatondro fanatanterahany fitondrana ny fandrodanana ny tran'ireo mponina voakasika amin'ny tetika asa-panjakana ny Ivato. Vao maraina dia efa niatrana teny an-toerana ny mponina ny andro izay ho tohiny saingy tsy tamin'ny toerana voafaritra natanterahany izany no nanombohany asa. Tamin'ny iray ora maraina raha ny vaovao no tonga teny ireo fiarabe mitrongy ny tany miaingany amin'ny sota-bomba izany hoe mifanohitra amin'ny lalana efa voafaritra mialoha saingy manatona moramora ny tanàna. Le izy zany tsy fantatray fa zay zany tenenina namana hoe tamin'ny ray maraina izy nidina teo nanao an'io hoe miasa aly ireo olona ireo dia tamin'ny ray maraina izy ny hoe nidina teo fa zay moa tsy tamin'ny fito sasany teo zay nandalo teo efa lasa lavitra ihany le terrassement ataon'ny zareo dia hiakatra io zany hiakatra tsy maintsy hiakatra Ivato io zany dia tsy fantatra hoe ahoana ny toy an'io na ahoana fa dia miandry izay vahoaka zany miandry. Miaina anaty tebiteby tahotra ralahelo ny mponina miandry izay gadona noho ny fanazavana. Misy ireo torana vokatry ny fiakarany tosidra andro any. Velotarainy ireo mponina satria tsy araka ny fanaranatra any ambolohan'ny zava-misy miatra amin'izy ireo ankehitriny. Tsy misy fanazavana, tsy misy alaharo fa avy hatrany dia fandrohana an-tery. Efa nisy nydingana nandalo an-tanatohatra samihafa talohan'ny taona 2012 no makaty saingy tsy nampiarina izany. Zay efa teny amin'ny ministera zavatra ny teny ministéranay tamin'izany dia hoe aza mbola mikorompaka aloha nareo ry vahoaka fa mbola fanadihadiana tsotra fotsiny reny le fizarana reny hoe tarazaraina taratasy nareo hoe hiala nefa le taratasy io tompoko mariana fa mandidy anay mihitsy hoe mialinareo anatin'ray volana fa raha vao tsy mialinareo dia izay nanala nareo sy ny tranonareo ao dia mandoha vola aminay nareo. Zay ny taratasy tonga tamin'ny 19 novembre 2024 dia rehefa avy eo moa nampiakarinay fitsarana tany amin'ny conseil d'état io dia ny teniny tao amin'ny fitsarana ny teniny mpitsara namoaka hoe nareo rotota nareo ministera dia tsy ampy ny dossier atao am-pelatananareo mila fianoana aiza le taratasy tamin'izany tamin'ny 2016 ny takin'ny fanjakana taratasy ry zareo tamin'izay 2016 zay dia zahay mponina mbola tsy ampy koa ny taratasinay aiza ny taratasy ny fanajariana aiza ny taratasinareo tamin'ny ny taoarinany 2016 sy ny teo alohany 2016 dia marimaritra iraisana teo zany hoe inareo zany tsy mahazo miala eo fa
miandry a fa miandry ny géometre nareo a de miandry fanjakana fanao recensement fanjakana de ho adidina ifotony tsirairay mihitsy le olona ravatrano tapoka nefa tompoko tsisy an'izany fa didy milaza aminay hoe tonga de mialinareo a omena herinandro nareo a mialinareo fa tsy ho ilaina le izy fa tsisy resaka taorian'ny fitarainana sy ny etsy-bahoaka manohitra ny zavamisy ny herinandro teo nampangany tompona ndraiky mpanjakana ho mpandainga iroapolona raha ny fitarainan'izy ireo izy milaza fa trano 7 no voakasika fa arodana fa tsy 300 araka ny voiziny iroapolona tety vato tsy araka io isy io anefa ny zavamisy raha ny fanisana nataony iroapolona araka ny taratasy eo ampelantanan'izy ireo tokony isy na fanonerana na famondrana toerana ireo olona raha tsy maintsy irosona ny asa toy izao hoy ny fanazavana de za koa tena marika ny zavatra nataon'ny fandarana nataony zareo tamin'ny akatra plateau ny télé zareo hoe mandainga hono zay poniny ety fa misy ambadika politika reto tranonay ve ny ravana de ataonay inona resaka politika izy misy no tena 7 ihany ny trano ve de na de akory ve reto ny esorina hoe ianao miala eto reto pola ireto ka afindreto de tsy omena place hoe ireto ny amindrana anareo fa de to de miala fotsiny amin'izao nareo 7 ny isanareo fa tsy 300 zany fa miala nareo de miala maina tsy resahana fa tonga de miala fotsiny amin'izao nareo 7 araka ny teneniny zany tena mampalahelo anay foana fa io zany zareo zao efa tena manomboka mihitsy zareo am'le côté ilany de fa maninona ny olona ny ravana fotsiny amin'izao fa tsy amena hoe au moins normalement zany olona responsable ao amin'ny fitondrana zany mahafantatra hoe 7 ny andeha horavaina andao ary any amin'le terrain zareo tsika ny ilalao andao ary lazainao illicite zay ok ary maha-olona anay 7 tsy tokony onerana velo zay hoe alaineto nareo de omena eto amin'ty place ty de rehefa avy omena eto amin'ty place ty nareo de ito ny fomba amindrananareo satria betabe radalana avokoa ny taratasy rehetra nanorerana ireo trano mandeha nefa ankehitriny ny feo ny fampiasana ny komina anao sy ny mitsipaka ny fahafahany iroaponina anorina raha ny fanazavana de rehefa hitany hoe manana an'io dossier io indray zay lasa ndray izy nandeha nakany ny commune ny teny hoe annuleo ny autorisation sy ny permis anareo rehetrarehetra fa reto tokony illicite reto ligne rehetrareto de rehefa hitanay iny ligne iny de nisainay tao anatin'le ligne iny nahitanay an'le 300 eo ny rava raha ohatra hoe ny resaka illicite ny ijoeny anay mampatonga anay hoe ao anatin'le illicite hono izay raha ny zavatra natao aiza reto n'izy zany hoe maire efa nanome autorisation no asaina mamerina indray hoe désautorisation zany ve tsy tena illicite faratampony mahatsiaro ho zanakikiala hafa nefa ireoponina voakasika ity tetika asa-panjakana ity vato ity misy hoe ireoponina ny teratany vahiny tsy voakasika kanefa mitovy tranga amin'izy ireo saingy ny malagasy tompotany ihany no voantsindry de ny olona vera tamin'izay vao nanorina vera tsara talàna tsy efa tonga de nalàna teo hoe mialinareo io trano olona zay fa mile isa tenenindrareo manko le 7 trano 7 ve de aorinao hoe tsara talàna ve de ho tafatsangana eo ve zany trano zany ohatra ny mahagaga ihany le izy tompoko ary ny tena mampalahelo anay ponina de le trano be ansinoa eo ampita amin'ny bildine misy trano mitovy taratasy aminay mitovy samy commune vato io de tena tsy azo alana tsy azo kitihana fa de misokatra tsara milamina tsara fa le tranonay vahoaka malagasy kely majinika kely de tena totoafo le hoe arodany ny tranonareo fa izay no nalazy raha ohatra ka tsy hoalanareo le trano mbola tsy voafaritra mazavatra eto ny lalana andehanany tetikasa nakasika ireo trano 7 voalaza ireo na tsy misy raha toy ny fanazavana mahakasika izany andrasana ny toyiny lakana iray nitondra mpandeha manodidina ny 7 no rendrika omaly alatsinainy tokony ho tamin'ny 9 tetỳ Akazotoa fasankarana raha ny fantatra dia nivotsitra ny tady ny faharany ilay mpamolakana antony nampisy ny loza raha ny fitantarana ireo nanatry maso olona 3 hatreto ny mbola tsy hita hatramin'izao taoriny nitrangany loza na dia teo aza ny fikarohana nataon'ireo mpamonjy voina omaly sy androany maraina reny mpianakaviana iray kosa no hita faty io maraina io tokony ho tamin'ny 9 ora sasany taoriny fikarohana nataon'ireo mponina fa iny lakana iny aloha zany sursavy zegny aloha zany voany indrindra plus de 15 eo igny 15 any fa raha 10 12 zany tokony tsy rendrika ny lakana iny isorohana ny loza toy izao
maniry ny sy ny fotodrafitrasa toy ny tetezana ireo mponina tsy maintsy ampitana manko ity rano ity raha avy eo fasankarana hiazo anankazo to raha fotodrafitrasa aloha zany aloha raha ohatra hoe tena tiana ety amponiny ety tokony mba hisy tetezana eo amin'ny plasy io fa tsy hisy lakana tso tetezana ny tena mba hoe angatahana ety amponiny ety satria io tsy maintsy hoe ilay amponiny ety foana zay tsy maintsy mandeha io ny akaiky aminay io dia tokony hisy tetezana io zany dia mba miala n'le vidina lakana sy ny tariny ao daholo mba mitambatry lalana tsy maintsy andehananay io satria raha iodina any Tanjombato zay dia lavitra iodina ny Nosrato dia lavitra fa eo mety aminay eo dia mangataka amin'ny fitondram-panjakana sy ny tompona orinasa lehibe ireo zay mba nisy tetezana amin'ny plasy io raha li roa rano-baovao ihany isany nahatonga ny loza ihany koa ny taingombe be loatra ireo olona nentiny ity lakana ity navesatra rak'izany ka tsy voalanjalanja ny mpamohy intsony ireo mpandeha tsara ny manamarika fa voatazona eny amin'ny mpitandro ny filaminana anaovana fanadihadiana ihany koa ilay mpamohy lakana amin'izao fotoana izao nampidizina ponja ny tsy hafany komandany kompania zandarmereo nosy Belleville sy ireo zandary enina eny amin'ny fonjana Antanimora kosa ireo sivily efatra mianada mbola manaraka fitsaboana eny amin'ny hôpitaly kosa ny zandary iray sisa avoaroroy tamin'ny fanodikodinana vovoka zava-mahadomelina kokaina izay fanogiazana ary nanaovany mpanao famotorana fanambarana diso mifanohitra amin'ny kokaina nogiazana tanosy Belleville raha ny loharano-baovao androany talata 1 martsa 2024 tamin'ny 9 maraina teo vao ny farana ny fanadihadiana nataon'ny pôle anticorruption na PAC tetsy amin'ny 17 hektara makasika ity raharaha ity raha omaly tamin'ny 3 ora tolakandro no niakatra teny amin'ny fitsarana amin'ny sanany ady amin'ny kolikoly ireo voaroroy raha tsaiviny kokaina milanja 19 kilao tanaty finosana 9 nentina tao anaty valizy efatra tao Nosobe ny 2 aogositra 2024 nogiazana tao amin'ny kompania nanjavina tamin'ny fotoana saika andorana izany anefa ny kokaina milanja 200 kilao satria nambarany mpanao famotorana nanadiady fa 10 kilao indray ireo nogiazana ka raha nokafana avetrany ny fanadiadiana nahazoan'ireo olona ireo hoy ny mpampano ambony eo anivon'ny PAC Antananarivo nandray ny raharaha endrika kolikoly sy fanarora tamin'mpahefana no anenjehan'ny tendrom-pitsarana miady amin'ny kolikoly ireo zandary enina sy manambona hitra ambony ireo miampy ireo sivily efatra raha ny fanazavana mahazovana eto Madagasikara ny trafika na zava-mahadomelina izay manimba ny fiarahamonina ary saika lasa toerana ifamezivezen'izany ny ranomasimbe indiana sy Madagasikara salitoerany amin'ny fatratrarana vovoka zava-mahadomelina mahery vaika milanja 900 kilao nampidirina tao anaty contenera mitondra siramamy ny volana novambra 2024 tao Tomasina tranga hafa ihany koa ny fiandohan'ny volana febroary 2024 lasa teo vovoka zava-mahadomelina milanja 900 kilao avy any Pakistan nandalo teto Madagasikara ka saina aondrana tsy Maurice no tratra tao Tolanaro fanapa-kevitra maimaika sy tsy ampifandiniana nataon'ny fanjakana maloana ny hevitra miovaova amin'ny fomba natanterana ny fanadinana CPE raha nambara ny tompona ndraikitry ny fampianarana androany raha namoaka vaovao ny teo anivy ny ministera ny fanabeazam-pirenena ny volana febroary lasa teo tena nambara fa ho atao isaky ny sisiko ny fandraisana an-tanana manontolo ny fanadina-mpanjakana ambara tonga fototra omaly indray lazany teo anivy ny ity ministera ity fa ho atao isaky ny direnina indray zany ka ny sisiko no mamolavola ny laza adina fa anjara ny direnina kosa no misafidy ny laza adina mifanaraka amin'ny fandaharam-pianarana vita ny sisiko tsirairay tokony nanadiady tsara mialohan'ny andraisana fanapa-kevitra ny eo anivy ny tompona ndraikitra raha ny nambara ny tipanabe ity hatrany fanadina-mpanjakana no resaina ka tokony ho manana mialoha ny fanatanterahana fa tsy atao petatoky tahaka izao raha ny fanazavana hatrany fanapa-kevitra zao ny tsy tokony zao vao navoaka fa manomboka ny année scolaire anankiray dia efa navoaka any amin'ny année scolaire anankiray zany dia efa mivoaka ny antsoina hoe calendrier scolaire tety androm-pampianarana any anatin'ny tety androm-pampianarana zany amin'izao ny inscription amin'izao ny examen dia zao ny fomba fanaovana ny examen fitsika ity efa 2 volana sy tapany alohan'ny examen vao manapa-kevitra dia eo le izy hoe rehefa nanapa-kevitra dia nijerena daholo le izy satria tsy maintsy nitaraina zao reo sisiko reo na nitaraina ny olona any ananina rehetra rany dia izay mahatonga n'ilay tsangamiembotra
fanarahamaso sy fijerena manokana ny sehatry ny fanabeazana ny tokony masoa ny fanjakana ankehitriny raha tiana ny ampandroso ny lafo ny fampianarana eto amintsika raha ny fanazavana trany miainga avy any amin'ny rafitra eny amin'ny sisko zany izay baranaina ankehitriny raha araky ny faneho-kevitra gatahana amin'ny fanjakana zany a dia aloha mba hovana ny rafitra rafim-pitantanana any amin'ny sisko any amin'ny sisko zany zao dia misy rafim-pitantanana misy départementa manokana ho an'ny fanadinana dia raha vao misy départementa ho an'ny fanadinana dia misy fanaraha-maso ny fomba fampianarana fa hatramin'izao ny barakay maninona misy antsoavy hoe vonjeo ny fampianarana satria totoa be ny fampianarana eto Madagasikara amin'izao tsisy fanaraha-maso mihitsy fa raha tanteraka io dia tsy maintsy hanao ny fanaraha-maso ny draine ary ny zavatra mihitsy amin'io mifaninana isa-paritra amin'izay menatr'olona ianao hoe raha ny CP tany aminay a ambany be ny lanjany CP tany aminay a diso be loatra ny lanjany dia ohatran'izay le mahatonga hoe baka taizana ianareo baka tamin'ny taona firy ianareo dia mivoaka kosa zavatra izay noho izany a raha izao CEP ataontsika izao tsisy tsony izay fa mifaninana mihitsy ny rehetrarehetra dia averina tsara ny sisko no mamolavola ny laza fanadina satria ny sisko tsirairay dia mahalala tsara hoe ohatra ny ahoana ny zava-bitany amin'ny toerana anankiray dia mifanaraka an'izay no anaty draina hoe atreto vitanay atreto tsy vitanay zay moa zany a no tokony misy a misy an'ilay antsony hoe répartition. Miankina amin'ny fananany firenena iray volamena ny lalan'ny vola arakaraka ny volamena ananana no ahafahan'ny banky foibe miroso amin'ny fanotana vola ka mifanaraka amin'ny sandam-bolamena ananana izany hoy ny fanazavana fa ankoatr'izay eo ny politika sy ny tedikady-mpanjakana izay tokony ikendry ny fanatsarana ny fampiasana ny vola olana foana nefa matetika ny resaka kitranatrano sy ny tsy fisian'ny mangarahara amin'ny lalan'ny vola tsy mazava tsara foana ny mpitondra fanjakana satria indraindray matetika resaka kitranatrano le izy hoe efa midina ambany be ny toan'ny banque centrale dia tsisy manao publicité an'izy tsisy impact akory any amin'ny banque primaire ianao mba manontany ianao efa nidina zao ny tao amin'ny banque ny toan'ny banque centrale ko maninona ny ianareo mbola ary amin'ny 18-20% ary zany zavatra zany zany tokony ataon'ny fitondram-panjakana mazava ary anaova publicité tsara mihitsy mba hisian'le ilancena an'le resaka investissement satria tadidio fa eto Madagasikara dia tara betsika amin'ny resaka création d'emploi amin'ny resaka création d'industrie ohatrany hoe rehefa manangana zany dia manangana ménagère fotsiny kitranotrano kelikely eo fa tsy mipetraka mihitsy le sécurité d'investissement tsy mipetraka le mba subvention mety homen'ny fanjakana un certain temps satria ny subvention tsy azo atao lava be fa hoe tena mety ho ilancena an'le activité mba isin'le création d'emploi zany mitanjona hoe mba matanjaka le ny olana eto amintsika ne mahatonga an'ireny insécurité be da be sy an'ireny nge resaka insuffisance d'emploi tsy ampy ny tanora miakatra isa-taona feno fa le ary tadidio koa fa tsy vitany hoe tokony isy le asa fa tokony mba menasina koa le karama zay le pouvoir d'achat zany ary le création koa tsy vitany hoe Tananarivo ihany no Madagasikara fa tokony isaky ny commune mihitsy no manana zone commerciale na zone industrielle na zone tsy haiko amin'ny resaka création zany dia avy eo moa mipetraka daholo satria tadidio foana vita moa comparaison apetraka foana hoe ny frantsay ny tanitsika mbola lehibe lavitra no la France ary tsika manana ranomasina manana tany malalaka etoeto ry zareo fitopolo tapitra izy itsika telopolo tapitra izy zany hoe raha tena hainy fotona raha ho an'ny fiarahamonina amin'ny ankapobeny kosa indray ny resaka sakafo no tena andaniny malagasy vola raha ny fanazavan'ireo olona sendranay tsy mahasahana ny tena filany ao atokantrano anefa ny vola eo am-pelantanana ho iatrana izy ireo ny farany izay miafy aloha farany izay miafy dia izay fa tsy afaka hoe mametraka ty ametraka ohatr'izao anao na ohatr'izao fa tena hoe zara raha fa hoe mahita mba atokona te sahaza tena hoe sahaza tena sahaza tsy afaka ohatra anao zany hoe mba te hividy voankazo bebe na anao fiainana mba ohatrohatr'izany dia tsy afaka fa juste hoe rehefa manokana anao dia mihinana hoe misy laoka io vary io na tsisy hena ary fa misy laoka io dia tena zay ihany ny sakafo zay ihany ohatra ny fitafiana zao dia efa tsy misy anjara ho an'ny fitafiana zany hoe anomana vola hividiana fitafiana amin'izao na ohatr'izao tsisy
dia ohatr'izay koa ohatra hoe fetifety tsy manana n'izany hoe atokatokana amin'ny teanaovana fety ohatr'izao fa ny tena mahafaly fotsiny hoe rehefa manana fahafahana iaina amin'izay tsotra indrindra. Misy tahiry fa tsy manana hoe ity tahiry be dia be tsisy fa apetraka ao iny kanefa ny tselatsela orinan'izay izany dia efa misy zavatra ohatra hoe adidy dia lasa any amin'ny adidy. Arakaraka le entana alainao zany raha ohatra hoe diso lafo loatra le entana alainao dia zara raha misy ny tompony. Fa ny tsapy eo tokantrano za zao eritreretinao fa 5 ny zanako dia mbola ho ampiko daholo zany dia za daholo no mamelona an'izany. Dia ny ankiray amindreo sarabady dia nariany vadiny dia mbola ho ampiko konkoa anankiroa ny zanany fa tsy ampy fa zara raha mihinana vary sy laoka ihany zay ihany. Vary rehefa eny aminay zao fa 530 ny kapokako. Eritreretinao fa raha 5 zany zay tsy ampy ho vola miditra amin'le resaka vary. Raha resaka vary zao aminay eo raha ray alina zany tsy ampy. Rehefa voarain'ny banky fohibe ny vola voatonta dia tsy njaraina eny amin'ny tahirim-bolam-panjakana raha vola ho an'ny fanjakana, eny amin'ireo banky tsotra kosa raha ho an'ny tsy miankina. Manana Masoivo 12 ny banky fohibe manerana Madagasikara miantoka ny fitsinjarana ny vola. Madagasikara tany fahafahana no loha hevitra iompana ny foara ekonomika ho an'ny sehatra tsy miankina avy eto Madagasikara ho tanterahina ny Suisse ny 2 sy 7 ny volana May ho avy izao. Fiara-miasa ny Federasion'ny Varotra sy ny Indostria eto Madagasikara sy ny tranobe ny varotra sy indostria ao Genève. Tanjona amin'ity hetsika ity ny ampiroboroboana ny sehatry ny fandraharahana malagasy eo amin'ny sehatra iray isam-pirenena. Nosafidiana manokana i Genève no izy manana fivelarana manokana eo amin'ny lafiny ara-barotra ka antenaina hitondra fandrosoana ho amin'ny fandraharahana malagasy raha ny fanazavana. I Genève dia efa firenena mandroso any Europa sady azo lazaina hoe firenena neutre izy dia manamora ny fampivelarana ekonomika zany ny fifandraisana amin'ny Genève ny mpandrarahitra rehetra dia antsoina ho ny mpandrarahitra rehetra mba hanamorana izay fifandraisana amin'ny mpandrarahana malagasy zay zany ny antony hoe nanaovana lizy tany Genève. Sehatra 5 no andray anjara amin'ity foara ekonomika ho an'ny mpandraharaha tsy miankina ity ka isan'izany ny fizahantany sy ny asa tanana. Asehon'ireo mpandray anjara rehetra amin'io fotoana io ny mampiavaka ireo vokatra malagasy. Ezaka ataon'ny mpandraharaha manokana izay tsisy partenaire financier aloha mazava ho azy fa dia hoe anaotsika miaraka amin'ny mpandraharaha malagasy zany hoe le mpandraharaha zany ny partenaire dia ireo ihany mamatsy vola hoentina manao le hetsika iraisam-pirenena. Dia ny fandraisan'ny anjaran'zareo zany amin'ny inscription rehefa miditra amin'le site fanaovana inscription izy dia hitanao fandraisana anjara satria itsika dia aneo amin'izao tontolo izao hoe malagasy ny afaka manao zavatra manana vokatra dia izay matière d'opportunité any Madagasikara. Andiany voalohany amin'ny hetsika ity ho tanterahina ao Genève ity ary mbola hitoy izany raha ny fanazavany tompona andraikitra hatrany. Toy ny komina rehetra misedra olana eo amin'ny fototra-afitrasa toy ny lalana komina Ampitatafika distrika ny Antananarivo Atsimondrano. Asa makajiry mbola miandry ny fahavitany lalana rehetra mampifandray ireo fokotany 12 ao aminy. Fanamboan'ny komina raka izany fahavitany lalana ho tombotsoa ny mponina. 12 kilometatra ny lalana tsy mbola vita eto Ampitatafika. Isan'ireo komina efa nahazo famatsim-bola avy amin'ny Agence Française de Développement na ny AFD tao amin'ilay tetika asa lalankely ny komina Ampitatafika nanomboka ny taona 2012 ary vita tanteraka izany taona 2022. Fijerena ny lafiny teknika no anjara asan'ny komina nandritra izany. Ny lalankely vita dia mirefy teo amin'ny 2,400 sy 4,000 metatra toratady. Ny totohatra vita 430 toratady. Ny teteza kely vita eo amin'ny 7 metatra toratady. Ny voaka rosabla 7,500 toratady.
ny borina fantenina azo misa enina eo ary ny kanalina 20 toratata. Zay rehetrarehetra zay no vatsiny ny AFD vola sady natao tao anatin'izay taona maro zay. Ka ny lalana misy eto amin'ny commune Ampitatafika mampitohy Fokotany 13 dia 5 kilometra. Nefa vitan'ny commune zay eo amin'ny 3 kilometra mahery-kely eo. Ny ambiny zany eo amin'ny 12 kilometra mbola mila atao pavé. Reo zany mbola zavatra mafimafy amin'ny commune Ampitatafika ny ahitady mpamatsy vola afaka manantanteraka ny fanamboarana an'ireo lalana ireo. Isan'ireo misitraka mivantana ny tetikasa tahaka izao ny mponina ny fotony. Izy ireo izay misedra olana mandavataona rehefa ratsy sy simba ny lalana. Mitondra fanovana amin'ny fiatrana ny fiainana andavanandro araka izany ny fisiana fotodrafitrasa mipaka amin'ny mponina. Izany raha teo no andrasana amin'ny rehetra mikatsaka fampandrosoana miainga ny fotony. Tena sahirana. Amin'izao milamina tsara satria tsy mandeha amin'ny fotaka intsony zay. Riam-potaka ty lalana ity. Lavadavaka kitotoana riam-potaka e. Tsy ohatr'izao. Fa zao izy zany dia efa vita pavé zany. Fitan'izany moa zany dia tamin'ny andron'ny be ny tanàna. Radarabara zay no navitanana izy ohatr'izao tsisy bus nandeha tety taloha tsiny. Fa sarety ny anona mandeha ty. Fa zao izy dia firantsika mahita zany tsy laza lainga na anona fa zava-misy ilay tenenina. Dia zao efa vita pavé zao daholo ny ety aminay. Afa-pahasaranana aloha ny olona na ny ankizy andeha hianatra na maloto ny tongotra andeha hianatra ohatr'izany. Ny bus moa efa miditra eto an-tanàna dia nafa-pahasahiranana anay vahoaka tety mihitsy zany ilay lalana vita pavé ohatr'izao. Miditra amin'ny andiany faefatra izao ny tetikasa lalakely atao anatin'ny faritany Antananarivo izay ahitana ny Antananarivo renivohitra, Antananarivo Atsimondrano ary Antananarivo Avaradrano. Tanjona ny hanatsarana sy hanovana ny farim-piainan'ny mponina eny amin'ny Fokotany tsirairay amin'ny alalan'ny fanamboarana fotodrafitrasa maro toy ny lalana sy ny fampitaovana rehetra ilaina manoloana ny fampitehana sy ny vokadratsy maro isan-taona indrindra rehefa fotoam-pahavaratra. Fa ny ankoatran'izay koa dia hoe zana zany hoe aiza tena mamaritra tsara an'ilay toerana zany hoe eto tena tokony hisitraka anazy noho n'izay antony izay. Indraindray manko no mety miparitakantsika ary mifangaro ilay tanjona amin'ny lalakely sy ny amin'izay mety hoe tetikasa hafa dia lasa toerana mety hoe mety misy ny filana fa nefa koa vitsy ohatra ny misitraka raha misy lalana 1 kilometra dia mety hoe tokantrano 5 na 10 ohatra ihany no misitraka azy dia hoe zahantsika tratrarina zany hoe mba tena ho betsaka ny sitraka an'ilay fotodrafitrasa. Fotodrafitrasa 900 izao no vita amin'ireo andiany telo ny fanesy ho an'ny tetikasa lalakely. Isy ny masitsivana sy ny fanadihadiana samihafa ho an'ireo komina tena mily izany amin'ity andiany faefatra ity raha ny fanazavana. Vola mitentana 20 tapitrisa euro nampiasaina tamin'ny tetikasa andiany fahatelo ary akatra 530 tapitrisa euro zany ho an'ny tetikasa lalakely andiany faefatra ka ny AFD sy ny vondrona Européenne no amatsy araboly zany. Taranjam-panatanjahantena manomboka miroborobo ny bodybuilding sy ny fibatana fonjam-by. Ahitana mpikatroka azy ireo eny anivon'ireo quartier sy ny Fokotany. Na izany aiza nefa dia mbola tsy misongadina ny bodybuilding sy ny fibatana fonjam-by raha oharina amin'ireo taranjam-panatanjahantena hafa misy noho tsy fahampian'ny toana tao amin'ireo mpisehatra amin'ity taranja ity. Afaka manao bodybuilding sy fibatana fonjam-by ny akamaroan'ireo sokajin'ny olona rehetra. Na dia efa misy aza ireo ezaka nataon'ny federasiona misahana fibatana fonjam-by amin'ny fanomezana tosika ny taranja dia tsy ampy izany satria tsy mbola anjery ireo mpisehatra eny anivon'ny elakelan-trano izy ireo. Ny akabeany raha ity taranja ity resaka fanabokonana ozatra no resantsika dia efa manomboka manana ny sehatra tsikelikely tafiditra eto amintsika izy io satria raha mandinika ianareo raha mandinika isika amin'izao fotoana izao dia efa manomboka mibetsaka ny salina izay fanaovana fanabokonana ozatra na anaty elakelan-trano rehetrarehetra any ary dia efa ahitana anazy ity daholo ankoatran'ireo grande salle izay efa fantatra ny be sy ny maro. Hita ihany koa anaty tambazotra sosialy réseaux sociaux rehetrarehetra iny fa manomboka efa mamoakamoaka sary daholo na lehilahy na vehivavy mampiseho amin'izay hoe fanabokonana ozatra zany midika zany fa manomboka amin'ny mirobo tsikelikely eto Madagasikara ilay fanabokonana ozatra. Afaka hitondrana amin'ny sehatra ny fampandrosoana tsara raha voatohana sy tsara tohana ireo tanora malagasy ireo satria
raha mandinikitsika any am'ireo sala na any am'ireo teneniko teo re sala naty elakelan-trano reo ary misy olona tena ngeza tena manana vatana afaka volavolaina tsara am'izany fa am'izao lasa fotsiny hoe fialam-boly lasa hoe teongeza lasa hoe tianana fahasalamana any fa tsy mbola manana heritreritra ny andeha olo lavitra mbola mijanona am'izany nefa ny tena manana vatana mafeno ny fepetra tsy ny fakana nofy ihany no tombony azo amin'ny fanaovana ity taranja ity fa eo koa ny fanabeazana eny amin'ny fiarahamonina sy ny fahasalamana ary azo avadika asa izany mbola sakana nefa ny ara-pitaovana vitsy amin'ireo toerana fanazarantena koa no ara-dalàna voalohany amin'ny mahafanatanjahantena azy eo le hoe fanatanjahantena zay fa eo ihany koa fitazaina koa ty fanabeazana ozatra ity na fanabitsonana ozatra satria raha hoan'ny club zay misy mitantana ohatranazy ao manana an'ity club ity akoatra ny fitazaina ara-batana dia misy ihany koa ny fitazaina ara-tsaina le izy tsy hoentina hoe bokina be ozatra dia andeha ilavana eny anivon'ny fiarahamonina andeha ilady ery andeha ery fa hoentina hitazaina vatana zany hoe manana vatana tsara ianao tokony nanana fitondrantena tsara ary ihany koa isorohana ny firoborobony amin'ny fidorohana zava-mahadomelona lamana aloha eo dia eo ihany koa ny tenin'ilay zaiko hoe carrière professionnelle tena afaka ametrahana carrière professionnelle mihitsy ity satria raha any andafy any ampitan-dranomasina zao be da be no mivelona amin'ny hoe fanabokonana ozatra zay ary eto amintsika koa efa manomboka misy tsikelikely miala tsiny manonona anarana raha tsy teny afa-tsy ry fitiavana Mikael zao efa manomboka me hoe miditra amin'izay hoe carrière professionnelle internationale zay ho an'ity tovovavy iray ity zao eritaona izy no nibata fonjam-by noho ny fanesoan'ireo manodidina azy no nahatonga azy ny lofo tamin'ity taranja ity ary manana viana sy fikasana ho andeha lavitra amin'ny fibatana fonjam-by ny tenany tsy fatokisa-tena tamin'ny vatako dia tamin'ny voalohany za le misy miteny foana ny ampianarana ohatrany hoe manao EPS dia hoe misy miteny hoe ianao tongeza be sarotra izany dia misy misuzestime foana amin'ny zavatra ataoko rehetrarehetra amin'le alebiazana zany dia niditra tanatin'ny sport za tamin'ny voalohany dia tamin'ny voalohany aloha le izy mbola tsy dia tena hoe tiako dia nezako ny tiavana teny foana le izy dia lasa tiako azy avy eo dia zao za lasa ohatrany hoe votsy mikosana kely dia malalaise ohatrany hoe tsy miaina zany oui manana tanjona amin'ny resaka ohatra izany fa mizaha zao aloha mbola tsy afaka satria mbola mi-entraîner be kokoa za amin'izao atratrarako an'ilay tanjona tiako atao tianao entre fily izy ale mibata fondraby reny za zay natsatry ny filoha amerikana Donald Trump ary mafisy ny didim-panjakana navoaka ny Maison Blanche ny farany herinandro teo ny fanampiana sy famatsiana rabola ho an'ny Afrika Atsimo raha natota-kevitra navoaka ny gouvernement amerikanina efa tafakatra 3 sy 304 tapitrisa $, ny fanampiana amerikanina ho an'ny Afrika Atsimo ny taona 2022 manavaka avy ambolo-koditra Afrika Atsimo hoy Donald Trump ka izay no antony fanapa-kevitra raha ny fanazavana mantsy dia hiara-ny fanavaka avany ireo tantsaha fotsy hoditra ao an-toerana ka ho fanohanana azy ireo no tsy maintsy nampitsarana ny famatsiana rabola ny volana janoary lasa teo namoaka lalàna manaisitra ireo mpamboly fotsy hoditra amin'ny taniny tsy nisondrotra sy fanonerana ny gouvernement Afrika Atsimo nanamafy Donald Trump fa namora ny fahazoana ireo tantsaha fotsy hoditra ny zopirenena Amerikanina raha maniry findramonana Etazonia fanjakana Amerikanina